ngeza ny lalan'izany e. Ny androko moa ty efa maizina ko. Mba mifiry ary zao e. Nataoko aiza moa fonday ako teo? Ty eto ka. Hoay, efa amin'ny enora katroka. Dia mifiry ahy zany zao vao mikadona any an-tanàna raha izany. Lalana ihany koa amin'izany ratsy dia ratsy ka. Itody ty miantso ty. Efa mitaintaina nga amin'izay ny eny aho. Allo raisiny e. Allo Tojo. Izy indrindra ty, fa misy inona e? Efa aiza lafa midadaina ngeny eny e. Betalo kely ty ny toerana iny ka tsy azon-drana ny alina ohatran'izao e. Afaka ora ray eo vao mikadona any e. Tsy afa-manoatra satria ratsy dia ratsy letsy ny lalana. Fa hono alitiry Tojo. Ahoan'izay? Fa aiza lalana Zoralaka. Fa ngatsy mihodina any Betsafondraila la? Anao inona any alavitra be any aletsy e. Nivily teo am-pasambahiny aho. Maninona tsara ry Tojo? Zany e, teo amin'le sampanana makaty am-pasambahiny aho no nivily. Tena reraky ny familiana letsy aho. Mba mila maka-aina faran'izay aingana. Raha mihodina any Betsafoy ainge ka mbola lalana adony roa e. Fialavy ely ty mitapy a. Manandraka landoza mihitsy laha ty a. Sady tena tsy misaina mihitsy e. Efa ela tsara ngely ty ny tantaran'iny toerana iny ry Tojo e. Tantarina ny ty larisany e. Ny hoe misy matotosi ny sisa ve? Malaza misy lolo ngely ty ny toerana iny e. Zanatany antiako ve mola dia tsy alala zany. Ny vahiny aza tsy sa mamakivaky an'iny. Indrindra moa fa rehefa maizina ohatran'izao. Samy manana ny fin'olona etsy rododa. Tsy mino an'izany lolo sy matoto resahan'ny lahy zany ah. Efa benga lesy ny olona nahita tranga fahafa tamin'iny lalana iny e. Mba henona ihany lesy itenen'ny olona fa aza dehibe mokondoro Tojo a. Tapao amin'izay lesy ny antso lafa mbola eto am-pamiliana ah. Lazao an'izany eny fa afaka ora ray eo zay vao tonga any ah. Tonga vasoa ary lahy. Ary mahavity fahana ihany ange ny olona ty ambanivohitra ty izany e. Ny tena tsona indray ve rangano leo resakako. Manomboka eto zany le toerana malaza ratsy hoe feno matotoso mpamosavy. Eto mantsy ny maha-pasambahiny ana-pasambahiny e. Zany hoe ny maty milevina amin'ireny fasana marobe mitandahatra ireny zany no manangatra. Hoay, fa tsy olona ve ty mitsilotsilo jiro eto amin'ny loko ty e. Mety olona monjy fodiana angamba izany e. Ary mamindra tsy taitra mihitsy ange izany e. Aleo aloha asiako klaksona kely. Iny eny fa nijanona. Aleo rangaha hoentina fa mety olona taraiky fodiany ty a. Hoay, ohatray marina ry tovovavy ange izany e. Mekara fa lalako ihany iny andehanandry iny e. Ao, midira rehefa aza mihafahafa e. Tojo aloha ny fiantso ah. Faly mahafantatra ny Tojo. Ary ny anao mba iza? Vazilina ny fiantso ah. Izay no anarana mahazatra ny sofiko. Faly mahafantatra ny Vazilina. Ary sarokenatra be Vazilina zany ah. Aza matahotra fa tsy olon ratsy akory ah. Tsy ah, tsy matahotra ka. Ka ohatran'ny mangovotra nge raha zao fahitako anao zao e. Sa tsy salama nga ianao? Tao marikiodotra be.
tsika salama tsara. Honoara tsy mahadiso. Aveza moa zany ianao dia ody ho aiza? Fa polisy anga ianao? Fiana no mahatonga anao miteny an'izany. Satria ve be fanontaniana loatra. Ay, fantatrao ihany. Aveny tsara laza raha tianao ho fantatra e. Tsy misy izay tsy mahalala andray aman-dreny koa ny mponina eny. Tsara laza? Ie. Za koa nge mponina veny e. Teny tsara laza ny nianatra ary nafindra ny nianatra tany an-drenivohitra rehefa nahazo ny mari-pahaizana bakalorea. Za indray tsy mba mipetraka tao amin'ny dada sy neny. Vavy tokana ka nangatahany bebe mba hipetraka sy hianatra any aminy. Namita fianarana tany ivelany aho. Ary dia izao niverina ty an-tanàna izao indray. Tena mahababo ny foko ty tovovavy ty a. Malefaka, tsotsotra fitafy, tsotra sady lava ny volony. Jereo ange ny fitompony masony. Mijerenao lalana fa mamely fiara nge ianao e. Andray marina. Ay tokoa moa zahay eto am-pamiliana. Fa ina mahavariana ny tojo aty amiko e. Ka tsy misy inona akory fa mba mahafinaritra fotsiny ny endrikao e. Tena mahafatifaty ianao ry Vazilina. Zany eo. Fa nga tojo mbola tsy manambady. Aza manandry fa mbola tsy manatompo ah. Mbola vao mitady an'izay ho silam-panahiko ah. Tovolahy tahaka izao ve dia tsy hanana olo ty? Tena marina zany ka. Tsy hitako hoe inona moa no tokony tsy ilazako ny marina aminao. Aza mba mampiresaka moa ry tojo ah. Oay, eo amin'ny miala azafady. Ajanony eo aloha kely eo fiaranao. Fa nga tsy ny tsara laza indray ianao no mipetraka. Efa tonga ngetsika e. Saingy aleto aho fa tsy tiako ho fantatry ny olona hoe indray fiara taminao ah. Mandreraka mantsy ny vavan'ny olona ety an-tanàna. Dia aiza ny lalanao ka? Toa alaky ninona mantsy ny hitan'ny masoko. Misy lalana manitsy re ao anaty ala ao e. Izay fa velony tojo. Dia tsy matahotra ve ny tovovavy iny mamakivaky sa mirirany iny aty ala matevina be iny? Sa efa zatra mandeha alina izy? Tena mbola milamina tokoa izany ny aty ambanivohitra. Izao sokafo ny varavarana fa za ihany e. Ay, tojo. Fa tao taraiky be ty lafa mbola nisy inona? Mandrosolo e. Hita ty hoetiko ny entana. Raisy tokoa loletsy ty fa tena valaky ny familiana. Tena mba ratsy koa letsy ny lalana makaty an-tanàna aty ka marina moa. Ka normal be nge zany fa lala sarety ilana nandehana an'ilay iny e. Mbola sy favaratra aza angely ty ny andro amin'izao e. Tahaka ninona ho zay lahy mifotaka amin'iny ilay favaratra izay. Zany Ilony sisa dia mipetrapetra makany e. Ary neny anga efa matory. Mbola mikenikena manao zavatra ao an-dakozia ao izy e. Fangalatra kisoka rehefa mahazo an'ity mandrary ty. Na dia alina aza dia mbola eo ihany. Efa antitra letsy izy ah. Zany no atao hoe kirinantitra raha tsy fantatra lahy. Asevy makaty nisy voandalana ny entiko azy ato. Oriny eny a? Misy inona e? Makanesa ty amin'ny efitrilany aty nge fa tonga ato nge tojo e. Dray ry tony e. Ny zanako marina. Lanitro. Ay ve fa tonga ato tojo kely e. Eny. Azafady anaka fa mbola variana nandrary tao an-dakozia tao ah. Fa ngany eny mbola afaka mandrary foana hatramin'izao e. Dray. Mbola mahita tsara ny maso. Fa nga moa za ty dia efa tena antitra be tahaky ny ahoana mihitsy e. Mbola mitazona tsara ny reninareo fa mitandrema.
everiko fa efa manjoko tsy afaka manao nininina ntsony angeniny eny e. Efa saika hividy tehana ho an'ny eny azako. Tonga indray le brikilary sy ny any ihany. Ianao ty rotojo dia tsy miova mihitsy a. Mba matotra amin'izay ho fa tsy efa tokony hanambonaty ve neny e. Sa hoana rodota? Hita ho ary neny. Ho an'ny tojo nefa izany fa tsy ho akory a. Za mantsy mbola sahirana amin'ny fianarako. Anambonanto mihitsy ianao ry neny a. Ary aza manafa aty an-tanàna ihany tsika no angataka azy a. Dry? Fa iza retsy a? Eno aly ty. Iza ny sipa ho angatan'ilay eto? Sa rikala veribe paraky? Sipa tena manamaizy azy letsy izany e. Mety mbola ho fantatrareo ihany izy fa tsy androany e. Vao nahita azy aho dia reko ny entana ray ihany no foko manontolo. Tiako tanteraka izy e. Na endrika, na bika, na fihetsika, na fitafy, na fitsika sy ny sisa tena. Fa taizanareo ny aonaka tany an-drenivohitra sa? Tovavy vao hitako vao teo izany ry neny a. Sendra andeha hody izy ny tazako dia nasaiko niakatra tao anaty fiara ary noentiko. Ole ty ry tojo a. Ahoana? Tovavy talatay izany? Eno a? Hitako teny an-dalana fa taizandray ary e. Tamin'iny arabe nakaty an-tanàna iny? Tamin'iny lalan-tany efa miditra makaty amintsika iny e. Nanintsy tany am-pasambahiny moa lalala? Ie. Dia iza izany io tovavy niraisy lahy tamin'iny lalana iny? Tsy misy sa mandeha amin'ny enitsonga eo any olona vao mipaika ny amin'ny anora ariva e. Vao manomboka memaizina fotsiny aza ny andro dia efa matahotra ny olonako. Fa matahotra inona nefa e? Tsy hitako hoe inona moa izany no tokony hatahorana amin'iny lalana iny e? Misy lolo ange amin'iny lalana iny tojo e. Angatsy ny lazainy doda taminao izany. Efa niteny azy ary neny a. Mahafiloha moa izy ka tsy hitako izay azonao atao taminy. Manana ny heviny izy. Samy manana ny zavatra inoany io e. Raha endry aloha dia arosony sakafo efa tena ilofatiny ny anohanana mihitsy aho izany. Ndeha ange alaify ny sakafo ny doda. Ortojo a. Tsy olona ray ange no mitantara sy mitaraina fa nahita zavatra hafahafa tamin'iny lalana iny e. Mba haino ihany letsy ny resaky ny olona. Tsy mino an'izany ary neny a. Amiko rehefa maty ny olona ray dia maty fa tsy misy nininina vita ny tsondy. Angano izany maty ny siololo izany e. Io lesy ny sakafo lahy dia mazotoa fa andeha hamonjy ny fandrinako fa efa te hatory sady masoko izany e. Mbola be koa ny asa miandry ara-pitsoka sao tsy ho tafafo maraina eo e. Manofisa mamy letsy e. Toa-taitra sady rotony e. Fa maninona raha makaina tsara e. Hidoda amin'ny fomaraina andeha hiasa tany sy hanondraka ve ianaranao e. Rena ange fa zatra ny fiainana aty ambanivohitra e. Ka tsy mahazatra koa ilay matory atoandro ry neny a. Mampahantra ange hoy no matory atoandro e. Ka ianao ange vao reraky ny diomaly e. Tsy hitako mihitsy izay olana raha makaina matory atoandro azy ianao. Aza manahy ianao fa efa afaka tanteraka ny avy zanany e. Andray. Kanto ery ny tontolo ambanivohitra ry neny a. Tahaka ny tsy hodintsony ary azao no izy a. Mipetraha aty fa mahavelona ange ny fambolena sy ny fiompiana e. Miomana fotsiny amin'ny asa tany sy ny karazany. Tsy misy miengitraingitra izany ny aty fa mitonjezika milolo tainomby sy ny sisa e. Salama tsara very ny any ravao a. Tsara fa misaotra ry Andriana. Tsangatsangana vao maraina izy izany a. Nga hita fa mba manatanja-tena kely e. Ary tonga vahiny inge izany e. Itojo re io ry Andriana. La matoko anga adinonao sady e. Otre. Fa itojo kely ve ty e? Eny re, lehibe ny ankizy ry Andriana. Ary lasa tovolaran-janona mirijariza be zato izy ko tena mandeha ny fotoana ary ny endra vao a. Izany mihitsy ko.
Na izaza nge mba gaga tamin'ny vao nahita azy tonga aty io e. Lalana zany. Ka inona vaovao sy aiza ny voadalana? Tsy misy vaovao e. Tsy natondra voandalana firy fa somary ratsiratsy ny lalana e. Zay aloha dia tsy lavina e. Tena ratsy ny lalana ary ila tsy ho vita fa de lahany eny am-pandehanana ny fotoana e. Ka anao fialan-tsasatra ty an-tanàna zany ny tena atondiny sa hipetraka maritra mihitsy? Ray volana ihany nipetraka eo dia miverina any Andrenivohitra ka. Ay kosa. Rehefa matsedika an-tanàna dia zay zava-dehibe sy Marina zany dadandrina. Ka lozaka aloha nareo mianaka fa za moa ty mbola tsy afaka mamindra tsarako. Mbola sarotra hetsika be ny ato amin'ny ilako ato e. Fa efa ny atsara kosa ny fahasalamanao raha izao fahitako azy zao Nga hite. Tsy maintsy atao izay mahatsaratsara ary ny endra vao Tsy afaka nitolevika ny tena satria mbola nomen'Andriamanitra tombon'andro ivelomany e. Marina zany dadandrina. Dia mazava fahasalamana hatrany e. Misaotra indrindra e. Zay ry sea. Mirary tsosy fahasalamana re tompoko. Nareo mianaka koa toraka izany e. Fa izy ny olona eny ary neny. Ndry, fa indrina be ny fa izandray e. Ndrina be iza fa tsy fantatro e. Ndrina be patron-nompo fa izandray e. Ay, oka fa tadidiko. Izy le rangaha vidianantsika an'le mena sy le sada raha tsy diso ny fitadidiko ry neny e. Ay, mahatadidy ihany ianao koa. Fihinana azoazo ny lasa mandringa malemy ila tahaka an'iny izy ry neny loza mpiarakodia sa mampalahelo no azo aziny. Maty voaingana kely ny zanak'izy iny. Taitra tapaka tamin'io nahafatesan-janany io ka tapaka larandra. Ary dia izay no mampalemy ila azy tahaka an'iny. Ay ve mampalahelo izy raha izany. Tena mampalahelo mihitsy ngandreny. Fa neny ka hoan'izay anaka andehaka rivodrivotra kely sy mitady aho eo neny mandehana dia aza mody alina fotsiny vetivety ihany dia miverina eo ka. Keliko darana io fa tsy loza lahy miteny rery sy mandeha feritreritra eo e. Ohatray le ty to tsy hain'le ry kory ny teniko. O ratojo resaka amiko ngala. Fa inona ny mahavariana anareo any ambony ihany e. Tsy eo le sarety fa tafalatsaka ao anaty lavaka ny kodiarana. Tena miala tsiny letsy fa variana amin'ny sipa iny ny masoko sipa iza le ty zany? Fa ry sipa mamindra tsy taitry ry ambony ry e. Ambony aizy e. Fa pahana koa ve mason'le ty sa maninona e. Avelako aloha fa andeha resaka amin'ny vetivety manaraka ny lahany avy eo zay dia za rery zany ny avela lahana lan'ity zezika ray sarety be ty. Zany kosa ny fanarahana ratojo ho avy any avy eo fa za mikorapaka iresaka amin'ny vetivety fotsiny dia manaraka ny lahany atsahany avy eo zay zay fa lasa mety zaza ngeny tonga alohan'ny lahany e. Tonga dia manitsy ery mantsy ny lalako avy eo zay letsy e. Ay zaryzany siparisary zany to tsy mahatazany olona kory Fazil mba andraso moa e. Fino ty mahasepitra antojo e. Misy zavatra ao adino angaha ty amiko. Tena tavelany aminao ny foko ry Fazil. Asa te mirediredy rery tojo Tena marina nge zany ry Fazil e. Tavelany aminao le
foko tsy mitsahatra mitempo fity aminao e. Mampalahelo ahy ianao Rotojo. Tsy misy fo mitempo aty amiko na ny kely aza. Andraiky io se Fazila. Tena tsapako hoe babonao tanteraka sahady ange ny foko e. Atsangako mihitsy ny tanako raha ohatra hoe tsy mino ny teniko ianao. Asa dia mahita resahana Rotojo a. Avinge ianao eto e? Petra eto anilako eto. Mekary ety ambonimbony ety akaiko ety e. Ndraso. Zao mihitsy. Manahoana manodidina anao? Ohatray marina. Hoay e, toa mahafinaritra be daholo zay jeren'ny masoko ry Fazila. Jereo ange ny tanimbary maitso mavany e. Ry zao misy trano mitona tsetroka dia ry misy olona manondraka. Iny zao dody mandroaka sarety iny. Hitanao ry trano biriky tany manga tsy milalitra ry. Ie, tazako tsara io ka. Manaka ny dada sy neny. Rehefa takariva ody masoandro tahaka an'izao dia eto ny toerana fahitanao Fa tsy trano ngiandrina be io trano biriky tany manga tsy milalitra resahanao io e. Ie, fa manana olana amin'ny dada nga ianao? Tsika gaga fotsiny aho hoe ay ve zanaky ngiandrina ianao e. Olona tena mifankahazo akaiky amin'ny eninay mantsy izy iny dia faly izany tojo fa mifankahazo ny ray aman-drenitsika eo. Tena faly ary Fazila. Feno loatra ny foko e. Andray tsy ho sarotra amiko mantsy ny angataka anao raha izany no iziko. Angataka avy Tojo? Ie, tsy tianao nga zany? Tiako ka. Ary toa misento lalina ianao. Efa misy olona miaraka aminao sa sarotiny angano ray aman-dreninao? Tsika. Fa hoana? Tsy manisy olana amin'izany raha dada sy neny. Ary maninona ny masonao no mangano ano? Tojo Ahoan'izay? Tena tiatoko ve ianao? Tena tiako ianao ry Fazila. Mbola veriko ihany fa babonao tanteraka ny foko. Dia raha diso fiantefa ny fitiavanao ka. Fa diso fiantefa ahoana ry Fazila? Teneno amiko ny marina rehefa misy miaraka aminao moa e. Ka mandehana aloha mody e. Efa ora fidiana ihany koa zao. Eny ary dia aiza indray izany no ahitako anao? Eto foana. Rehefa amin'ny ora tahaka an'izao dia afaka mijery eto ianao. Eny ary velomy Fazila. Velomy Tojo. Zaltila zao vao hita. Vitako rery any velesina nanalan'le zezika resarety teo vao tonga raha. Tena azafady le tsy fahavariana ny resaka tamin'le sipa teo iny Tena tiako mantsy le tsy izy iny. Efa nisy ihany ny tovovavy nanaitra ny fitiavako fa hafa mihitsy izy. Fa sipa iza ro zany zanaky ngiandrina e. Ngiandrina iza? Fa misy ngiandrina firy eto an-tanàna e. Ngiandrina be le tsy zany fa iza indray le fidianantsika omby tamin'ny 5 taona lasa iny. Maninona tsara hoe letsy ry Tojo? Zanaky ngiandrina iza ny resaka tamin'ahy? Fazila e. So mba hita lahy misy bandy miaraka amin'ny marina aloha hoe te tanàna na tahatahaka izany e.
Fisy zany olona resan'la zany e. Na tsy mbola naino an'izany anaran'izany tity amin'ny manodidina tity raha tsy vao zao a. Sa vahiny vao tonga ao amin'irenge Andriana? Zanaky nge Andriana vavy zany e. Oh, le ty e. Ahoana? Roa ihany nge ny zanaky nge Andriana e. Mpianada ary maty vao 5 volana lasa zay ny zanany vavy. Naza mirediredy lafa mandreraka ny mihaino azy ka. Sa mandainga zany le sipanresaka tamiko teo? De asako. Romena davotsiny aloha ny zanaky nge Andriana ny fantatra. Erika zay ny zanalahy izay mipetraka any ivelany any fa tsy eto. Meva soa kosa ny zanany vavy ary izy le maty vao 5 volana lasa zay. Akoatr'izay dia misy zanany ray antsoina hoe mendrika izay saingy tsy zanany naterana io fa zazana atsangany. Tena mety zay le miresaka amiko raha izany no izy a. Tsy tia an'iny kosa letsy raha salamiko a. Mba tamba ny vohatra ihany aho fa tena tsy mirevy sipa tahaka an'ireny kosa aloka. Sipa sady tavony ny volony tahaka an'ireny ve dia tsy mahataitra anareo e. Za le tsy tena tafalatsaka amin'ny tanteraka. Fa sipa tahaka ny ahoana aloha zany sipa resan'la zany. Raha mendrika mantsy ny resahana dia toa anarana manisy le anarana miendray aman-dreny azy. Fefa zany ambarako amin'la zany e. Sady tavony ho any volony. Tena tsy naharay lamba le tsy vao nahita azy. Ny volony lava sady malama. Ny masony baribary maty ody. Ny orona lava maranitra. Ny molony ohatran'ireny rose dia any anaty ala reny. Tena kanto e. Kanto izy. Tena hoe tonga lafatra. Tena tsy mba himendrika kosa lesy zany tovavy resahana amiko zany ka. Raha mendrika mantsy ny resahana na ny volony aza misaritaka tsy voabangony akory. Ny masony ohatran'ny somary mitifitra kely miakavanan'izay ndray. Tena sipa hafa mihitsy zany resahan'la zany ka. Fa misy firy nefa ny tovavy mipetraka ao amin'ny andro iny e. Somba zanaka anabavy ohatra na zanadralany le tovavy miresaka tamiko ao re. Dimena dany taizangy andrinao e. Zany mendrika ihany ny zazana atsangany amin'ireo fa ny efatra kosa ohatran'ny mpanampiny daholo a. Roa ihany nefa ny vehivavy amin'izy dimena dary io dia tsy izy zany a fa himendrika sy verobe. Ary so mba verobe kosa aloha le tovavy natafalatsaka an'lahy e. fa sahala amin'ny ahoana le hoe verobe. Fa maninona koa aloha le anaran'olona raha tsy asiana an'izany bebe zany e. Ka verobe taiparaky letsy e. Aleo fa andalo eo tsy nanatranginga indrintsika dia atoroko an'lahy izy. Tsy maintsy mifampijery angadrano eo avelany eo mantsy zao izy sikala mendrika. Ny en'le tiako to zavatra hafa foana ka. Roy saretin'ny lafa andeha hamonjy an'eny sady masaka zay ny vomanga sy ny sonjo. Mandehana fa asaiko makany amin'ny laky alavero e. Sery tojo kely. Fa angah dia tena lany tanteraka mihitsy le tia sipany andreny vohatra any dia aty ambahatra be aty no mijery sipa. Zaza le tsy ponina eto tsy mirevy sipa etoko. Samy manana ny tiany le tsy io a. Very tanteraka lafa ny sipa ty aza ny tena fakavady a. Sady miasa ny tsy miaingitraingitra. Mbola natoraly tsara koa ny bika aman'endrika. Eno ahy tsy maintsy angataka ny kalavery sy kalamendrika ihany zany ko. Fa tsy hitadandrina very mitazataza ny eria tsara iriny eny. Ary efa matanjaka kosa nge izy zany e. Tena izy mihitsy mba makamaka rivotra angamba izy io ko. Tena mahatsara amin'ny fahasalamany koa nge ny mandehandeha tahaka izao e. Mba vetivety ihany aza dia tafatsangana teo am-pandriana izy rineniko. Ny olona tapaka lalandra madinika sasany zany nge ka amataona ny voatafariny eo am-pandriana e.
Ineny rasoa ery andrefana no nanotra azy tonga ho amin'ny foniny ny rasoa isaky ny ariva dia izay no nahatafatsangana azy takan'iny. Mahay manotra tokoa aloha iny raha matoa iny hitako tamin'ilay tongotry folaka any anjera teny ampanaovam-bola indray manderiko nkity any kely fotsiny dia miverina tamin'ny toerana ny seviako tena mahisy ka. Manahoana amin'ny fahasalamana ary dadandrina? Efa tsara fa misaotra ary ny ravao nareo mianaka ny manao ahoana? Salama tsara fa misaotra vokatra izany anan'izany ringa andrina mba hamaroto kely izay efa tsy nahavitanam-bola tamin'ity tonga dia makary ary ny ravao zavatra tsy lany akory inge hoe tondra izay zaka nareo mianaka ndray misaotra indrindra rery dadandrina vita indray izany ny lokanay telo mianakako. Ary aiza marina le zanako avy any andrenivohitra iny to tsy mba hita mandehandeha. Variana ao an-tranao izy reny nga azo atao ininona rehefa mahazo an'itony resaka Facebook sy internet tony ka le réseau aty amintsika koa efa matanjaka be koa tsy araky ny mahambanivohitra azy. Izay aloha dia mariny. Ho alaiko ny anana dia andeha fa mbola marina raha ataoko roneny tonga dia makasy hoety izay zaka marina izany dadandrina. Mandehana ianao raha andeha fa aleo alaiko dia izany mitondra azy sao dia tsy vita eo ny raharahanao. Eny ary veloma dadandrina dia mirary soso fahasalamana hatrany saotra rery sia. Ka inona ny vaovao dadandrina? Tena hitako efa mihatsara mihitsy ny fahasalamanao toa efa mavita mandeha lavitra mihitsy ianao ko. Nga hita ary ny ravao tsy maintsy miezaka raha tsy dia alemy mandra-pahafaty. Marina izany atanjao foana ny saina fa mbola be ny adidy hatreny. Izany mihitsy saingy na zany aza mila tsy ho zaka amin'ny fahatserovany. Eto azo ao mahita an'ity voroy azo mamokatra be ity dia mahatsiaran-janako ndraiko tena tiany manko mihinana an'izy ioko. Alaminy ireny sainy maiza mamono eritreritra fa izy nge tsy hiverina ntsony fahasalamanao tsy njovony. Tsy manana vavokely akoatran'iny angary ny endravao Eno mantsy ianao saingy izy Andriamanitra ny tompon'ny aina ka tsy afa-manoatra n'izay fitondrana petra ny sika olombelona. Azo tokoa ny aina ka izy manome somaky. Mivavaha mandrakariva ry dadandrina tsy manary ianao izy tompo fa mitsinjo anao an-trano. Zay aloha fa ilozako ianao mbola misy zavatra kely vonjeko koa mantsy. Dia mahazo toa ianao Ianao koa dia misaotra amin'ny anana fa nahazo betsaka tsisy isaorana rery ny endravao mahasava dia tongava nofo eto le toerana nylazain'ny Vasile fa hitako azy. Eto foana ao izy rehefa le hariva mativy lentika ny masoandro. Efa te hahita azy mafy azy zany. Tsy haiko fa mitombo isan'andro atao anatiko ato ny fitiavako azy. Mety mba manam-pitiavana tahaka akoho ve izy Iza ry aho Vasile. Fa ahoana ny nafantaranao Ny tananao malefaka sy ny feonao mateo ity dia efa ampy hamantarako anao ka no heveriko fa dia tsy ho avy ange ianao Tsy kosa ry tojo tsy mba mametaka izany ianao aza nge vao avy ery ambany ery dia efa tazako fa ny mahagaga nefa dia tsy nahatazana anao mihitsy fa taiza ny toeranao teo toa tsy nisy olona koatra mantsy tetoko. Avy tao aorianao no mipotra sangy mahay manjavony Ary ianao tena tia misangy fa nga ianao tsy mba tia misangy tsara ngely mitsikitsiky ry tojo tsy aleonao mahita mitsiky sy misangy foana toy izay mahita tezitra sy mototra lava eny ny fitsikinao sy ny toetranao sarika ny tena hitiavako anao
Vazila, eny aky? tena babo no tanteraka ny foko. Tena tianao satroko ny tafatafa sy hoeto anilanao hatrany. So mba fitidisy fiantefa ho any ianao rotojo Tsiry Vazila, ianao ny andefa ny fitiavako ray manontolo ary tsy diso fiantefa araky ny fiheveranao azy velively ny fitiavako anao. Zany io? Tena marina zany tsy misy laingana fitaka izany voalazako aminao zany. Dia ity ahatra ny ankoatra ve tojo? Ity ianao hatrany ankoatra ary Vazila, ary ninona sedra mety iseho sy hisopatra ny fifankatiavantsika dia tsy mba hiova amin'ny tokony meoko anao velively Mitoko fitaka fa ny atao no hita rotojo Raisangeny tanako ohatray marina ary to mamanala be ny tananao. Hitanao zany izay asa ianao dia matahotra sahatra. Fa nga tsy salama ve ianao tena mamanala be nge ny tananao Ay, izay tanana mamanala eo ange raiso ohatray ary to normal tahaka ny tanan'olona rehetra indray. Andeha hamonjy ny fonenako amin'izay aloha rotojo efa ora fidiko izao. Velomy tojo dia manaraka indray Velomy Vazila, masoko aza ve no mandrosa ohatrany tsy miteny-tany ange zany tongony zany ohatra fanopanina marary hafahafa koa zany lohako zany. Aleo mody fa so sanatry torana rereto ka Fa iny ty mitanondriko ohatran'ny donapaoriny ty rotojo tsy salama angala sa misy inny tsy haiko letsy fa ohatrany korontana be zany ny saiko sady mitady anavinavy hafahafa zany ka hitako tsy salama mihitsy moa lako. Eo dia manjonitra ohatrany akoho voan'ny barika eo. Fa maninona nefa lara mamonjy fodiana aloha ka nampy alina hiasa tany ange no nandehanako aty ningady aza ve le sefa noentina dia holanjaina miverina indray ve zany. Ka inona moa ny ho vita lahy eo raha tahaka izao ny tany asaina azy ty efa misasaka nefa elahy mbola tsy mitsangana eo foanako. Finona nefa ny tena olana mahazo alahy ty olana ara-pitiavana letsy ny tena mahazo ara ny tiala ho fantatra. Tsy haiko fa tena latsa-pitiavana tanteraka amin'ny Vazila letsy fa iza ary ty Vazila tsy afaka ao ambava lahy ty foana fa le zanaky ngiandrina fizandray tena lasa manofy azy foana letsy isaky ny alina. Tsy haiko fa zary lasa aretina ho mihitsy ny fitiavako azy. Tena mba tiako ho hita lesa rototo zany tovavy mifanerasera amin'lahy zany ka an'letsy izy any na elaza nge mety ho taitra raha mahita ny akantony somary vazavaza endrika kely zay letsy izy tena mety izy vazaha mihitsy moa zany raha ny fahitako azy fa iza ary lesa zany siparesahan'ny lahy zany an'letsy izy any tena malasa adala tanteraka mampandraiky manavy sy ny sisa mihitsy. Mbola ty rotojo ahoana dia mbola veriko amin'lahy ihany fa romena day ihany indeo any zanaky ngiandrina natirany ary efa maty efa ho 5 volana mahery zay ny zanany vavy zany ange natapaka lalan-drano azy takan'iny tsy miraharahan' zany letsy rododa na zanaky ngiandrina na tsy zanaky ngiandrina dia tiako izy zay ny fantatro ary tsy maintsy angatahako any amin'izay ray aman-dreniny ihany na ho ela na ho aingana. Olon-dehibe lesy laka zay hita lafa mety atao sady mba resaka koa nge ny ahy gaga fotsiny aho hoe zanaky ngiandrina vavy kanefa ngiandrina resahan'ny lahy azy efa tsy mananjanaka vavy tsony.
fa ny tena mampandraiky manavy angy letsa rododa dia tsy hitako tsony izy vo tapabolana izay ka manino ny alara mandondonany amin'ny varavarana misy azy raha izany ka hitonatona noatra ny vonanto tsy mahare vosa to tsy ho vitako izany ka ialahy ihany moa ioko andeha hanoho ny asako aho fa so tsy vita eo ty asa tany ity ka efa maly amin'ny eny eo mahazo to ela fa zaho moa ny tsy vodiny ortoda fahaiza foana tojo mbola tsy hita foana hatramin'izao jereo ny famataran'ora raha tsy efa mivalinatsaka fa efa ny alina dia tsy haiko rerina eny toa misy olona mahavariana azy nge any mety lasa angamby izy olona iza rotoda tojo nge ka vahiny ety dia iza ny olona mifanerasera aminy eto na za koa aza tsy mahafantatra tantarainy amiko fotsiny fa misy tovovavy manaitra ny fitiavany any tovovavy manaitra ny fitiavany eny tovovavy iza rilay kely ty efa hoe tsy haiko aho mantsy any eny mbola tsy nahitan'izany aho fa lazainy hoe zanako ingandrina nge le tovovavy ordoda zanako ingandrina izy kala mendrika tovovavy hafa mihitsy ka sady tsika averony tsika mendrika fa hafa mihitsy to olona tsy azoko atsaina mihitsy raha ny fitantarany an'ilay tovovavy izay tamin'izay angambany ianao ary tamanato an-dakozia ato mihitsy nareo mianina ka tsy mahazaka ny setroka kitay midonaka ato kosa aloha ry zareo ka fa mbola taiza ianao n'izao vao miditra ny trano rotojo fa za ve zazakely amin'ny eny mbola nanatitra ny namako aho dia izay nataraka aho namanao izy za ange no sahirana raha misy mahazo anao any ny olona eto ange rototsika mbola tia milalao ody ratsy fa dio anaka mandrairay zavatra amin'ny olona tsy fantatreto aza dia mampivanitika reriny eny ry misy mampimiainga amin'izay zavatra lazaiko anao izany ka le filazanao azy mihitsy no mampome ny fiheveran'ny eny aho mantsy dia mbola ilay zazakely milalao vovoka fahiny foana hatramin'izao efa 7 taona nge izao zary ny eny marina le izany teniny eny izany pozina nge no nafaty any zanaka ingandriny vahiny tahaka nylazao koa izy be fialonana lesy ny olona eto raha tojo mila mitandrina satria omba ray aza ny anana lahy efa hitan'ny olona elonana lahy zahany mihitsy anaka mbola tena matanjaka ety ny filalaovan'ody ratsy ary tena mahery ny ody gasy ny olona ety nanatitra ny vazilina fa tsy taizakory izy zany anaka any izy any roneny tovavy tsotra sady montina tsara tare tsara bika sady endry izy no mety hovinantoniny eny ao ariana kely ao mba eto ty hoe zany tovavy izany mba ho jereko le olona malasa dala azy zany roneny maredaredy sy tsy matelikanina mihitsy izy amin'izany tovavy izany marina ve fa zanaka ingandriny zany kalakely izany izy rery ny zanaka vavy ningandrina raha ny filazany tamiko izany ve ny olona tsara toetra lazainao ingandrina aza tsy niteraka raha tsy vavy tokana ray ihany ko olona misoloky sy mandangy aminao fotsiny izany fa olona misoloky ahoana morony eny izy aza nge tsy mbola nangatabola taty amiko na ny ariary azy ko misoloky ho zanaka ingandrina izy fa zany koa ve dia tsy azonao nipireverina aminao efa hoe tsy mananjanaka vavy tso ingandrina fa efa maty voadimy volana lasa zany zana ny vavy zazanatsangana ilay mipetraka ho aminy ao efa niteny an'izany taminy afa tsy mihainao izy dia inona nefa nilazany an'izany amiko raha tsy zanaka ingandrina izy ka asako mety mba te hiseho aminao izy hoe zanaka mimpanana ohatra na tsy te hilaza marina aminao fotsiny tsotro izao aza dia manao resajaza rery ny eny fa mahandreraka ka aiza
aiza ny sakafo fa maka amonjy fandriana ka efa nataoko ao amin'ny efitrano fisakafoanao re. rihatra amin'izao hoe tsy mba fomba na nefa nitara fahatongavana tahaka an'izao a izy ko moa tsy mba manana finday ahafahana mifandray aminy ko tovavy zala amin'ireny ko ve ranga dia tsy mampiasa finday tojo dre fa aizary zany feo zany tojo feo an'ny Vasily zany e fa aizary zany fiainany zany efa merikerika mijery manodidina ve dia mbola tsy mahita foana e fa aiza ianao zany e eto anilanao ka misehoranga fa afa-po ny tenanay a oroako ange molitra ao raha mahita e tonga indray ianao sy ny sangy ratsinao tena reraka miodikodina ny atoko fa miseho mo e dia tsy matahotra ianao raha miseho tampika eo anilanao afa-po fa miseho sady mangatsika be aza fa mila ny hafananao mampalahelo ahy ianao ry tojo tsy misy hafanana ho azonao aty amiko fa taiza ianao ny afina tao ambadiky ny krihatra tao dia ahoana fomba tsy nahitako anao raha tao ianao ny afina ka tokony ho fantatro hoe avy ao ny feo anao ka ianao ange jamba mahiratra dia ahoana aterinao motondray zany androany azoko aterina ianao fa tsy alina be tahaka ny maly fotsiny arono miano anao fa manina moa zany ny any amin'ile nanaterako anao maly ianao no mody fa tsy any amin'ile tranony ray aman-dreninao ay tokoa moa mbola tsy nilazaiko taminao taizandreny be any amin'ny bebe no mipetraka fa tsy any amin'ny tata sy neny ay ary somba mandainga amiko ary ianao fa tsy zanaky ingaandriana akory fa inona hono ny antony mahatonga ny tojo miteny an'izany ka ny olona nge miteny daholo fa efa maty ny zanaky ingaandriana vavy ary tsy mananjanaka vavy akoatra an'izay izy dia efa maty aho zaniko mifanerasera amin'ny olona efa maty zany ianao to tsy mahateny ianao fa mivandrafandra fotsiny misy mahavariana fotsiny ka Vasily ahoana sasa miandry mivaly teninao ange ny foko sy ny fitaovako aza maika aletsy amaly ny fitorym-pitiavanao foana fa misy fotoana ny zavatra rehetra raha sitraka ao dia aleo atomboka amin'ny finamanana aloha fo mankany amin'ny fitiavan'olondroa sa ahoana ho ianao eny ary se ty nge mahandry zay mihitsy se ty mahandry tsy aloha moa dia amin'izay tsika sady mangatsika nge raha zao fahitako anao zao sady mandrivotra be eto ho ateriko zany ianao afaka manatitra ianao raha masoto ndao raha fa mandeha ny ory ho tezeran'ny neny mantsy raha vao taraiko fodiana ty indray ndao ary kely dia maizina ny andro efa mifito sasany sahady zao
dia bedin'ny indray izany izao tojo androany. Tena sarotiny be amiko ny eny. Aminay mirahalahy mihitsy moa izany e. Raha ny satrony aza nge dia tsy hivoaka ny trano mihitsy ahy e. Mba sarotiny tahaka an'izany koa dada. Nisy fotoana izay mipetraka kely tany andrenivohitra fa tsy mba navela niaraka amin'ny namako mihitsy aho. Izany e? Vao mipaika ny amin'ny enina riva dia efa hidiny ny trano. Tezitra ka matetika mifamaly aminy. Teny filazan'ny dada matetika no hoe tsy manana ankoatranao aho. Aiza no alehako raha misy mifahavoazanao. Indrisy mantsy. Tsy toy izao ny toerana nisy ara nanaraka ny tenin'ny dada. Fa tojo olana nga ianao ankehitriny ka. Mbola fantatro amendalana eny ny tantarako ry tojo aho. Fa ianao ve aloha tsy matahotra e? Ianao vehivavy io aza ve tsy matahotra dia izaho indray no atahotra e. Izaho nge no natao hiaro anao e. Tena mahatsiaro sambatra ary fasilina miara-dalana aminao a. Izany io tojo a. Miaino anao araha afako. Mahatsapa fahasambarana ihany koa angia rehefa eo anilanao e. Satroko ny ara-dalana aminao foana ry tojo a. Andray mety hoe manam-pitiavana koa ve izany ianao no dikan'izany e? Tsy haiko ry tojo a. Tsy haiko na manam-pitiavana anao na ahoana fa mahatsiaro sambatra fotsiny rehefa eo ianao. Tsy midisy fiantefa ihany izany ny fitiavako e. Satria nahoana? Satria mifanojo ilay fity. Hitanao? Ie. Rehefa tonga eo am-bavahady dia miverina eo ianao. Mbola tsy tiako fantatra bebe mantsy ny fisianao e. Eny ary e. Fa tena mampatahotra koa ty lalana mody any aminareo ty a. Atiala sady feno fasana mitandahatra be dia be. Aty am-pasam-bahiny angentsika izao e. Eny e, tsaroko tsara ty lalana ty satria dia ty nahitako anao voalohany. Andro alina tahaka an'izao koa iny e. Ilay nitondranao ato amin'ny fiara ve? Ie. Saika tsy nahita ny lalako mbana mihitsy ato amin'iny a. Toerana efa mahazatra aty ka tsy mahatsapa an'izany tahotra izany intsony a. Zaza nge mipetrapetraka eny ambony fasana eny rehefa le amin'ny atoandro iny e. Ka tsy ho lazain'ny olona fa mahatotovy ianao amin'ity volo lava be hatreny amin'ny fitombenany ity. Maninona moa izany? Samy faty daholo ange ny olona rehetra ry tojo e. Sa ianao matahotra ny faty? Matahotra satria ho lasa ny avy ianao raha maty a. Izany io. Tena satroka anefa ry tojo raha hoe tonilako mandrakizay ianao a. Aza manahy ianao raha afako. Hoe eo anilanao mandrakizay a raha izay ny tianao. Anaraka azy any tojo? Anaraka anao aiza aloha fa tsy azoko e. Anaraka ho any amin'ny mandrakizay ka. Dia any ve tsika nanao vola tantely sy anatanteraka ny nofinofitsika? Mazava ho azy. Tsy aleo ve dia tany ihany e. Eto ny efa hita maso fa ny any akoatra tsy mbola nisy nahita maso an'izay ihany ko. Tonga isika. Afaka miverina amin'izay ianao? Velomy Vazilina. Velomy tojo. Hatray le ty e. To lasa mivoraka be ange izany lohako izany e. Mangovotra hatramin'ny lohaliko. Fasana daholo koa izay jeren'ny masoko. Finary ny ipetrahany sipiny aty anaty fasana aty e. Nireny be any moa izany e. Dia ny elakela-pasana veranga no manao trano. Tsy tamana ty kosa aloha na ho tambazana vola be azy e. Aleo miezaka no mandeha aingana ka sao tolo mpamosavy aty. Sady
dia efa misivora alina sahady ka izao a. Zao verytojo vao miditra ny trano a, tena sarotra tenenina mihitsy ianao ty a. Fitiavako anao nge matoa zany tenena hoe impira veriko amin'ny eny ary fa zange efa olon-dehibe mahafantatra tsara ny tokony ataoko a. Tsy mifanaraka aminao kosa amin'izao alibody zao e. Na ny fitaintainako miandranao eto aza mba jereo nge famataran'ora io efa manondro amin'ny 7 ora sasany alina. Tsy mahametsy anyeny kosa aloha raha iteny izy a. Marina fa olon-dehibe fa tsy tokony ho dialina kosa e. Atingeritojo ka sady misy mpamon'olona misy mpakakeriny. Tsy milama mivandrim-pahalemana aty ambanivohitra aty. Fantatro tsara zany saingy tsy afaka ny amela Vasilina odirery kosa. Tovovavy kely iny ve izy dia ho avelako amakivaky samirery amin'iny lalana pasam-bahiny iny aminareo e. Pasam-bahiny? Fa iza ity ny olona terilany pasam-bahiny amin'ity andro alina ity Ritojo a. Fa dontony mangazo koa ve ny sofin'le ty ka tsy mahare tsara e. Vasilina ho aho mbola nanatitra azy ihany na taraiky ahy. Za ve ny dontony mangazo sa elany tsamba ny fitiavany. Tsy misy trano iny apasam-bahiny na ray aza. Ritojo a, sombana randolo-tana ianao ty. Malaza ratsy nge iny toerana iny e. Sady misy mpamosavy amin'iny misy matotoa. Iza ny olona sa handeha irery amin'iny lalana amin'ny andro alina tahaka izao raha tsy ianao. Teneniko anao tsara fa amin'ny atoandro aza amin'iny misy lolo miseho. Zay ndray ianao sy ny angano arirarirano roneny a. Impira veriko aminao aza fa tsy mino an'izany aho a. Mbola iny io lafa aza maika e. Aty ambanivohitra nge ka misy trangan-javatra maro tsy fahita ny an-tanan-dehibe. Mba eno ihany izay lazain'ny olona lesy Ritojo. Dia ina zany tianareo mianaka ho lazaina amiko aloha e. Aza vao tsara fa tsy azoko ange izay tianareo ambary e. Efa mazava zany Ritojo a. Tsy azo ataony mandeha rery na mandeha alina sy andro hariva amin'iny lalana eny am-pasam-bahiny iny fa misy matotoa iny toerana iny. Fa ny mahagaga nefa dia tianao milaza fa nanatitra olona teny am-pasam-bahiny. Torohevitra aloha ny arina eny a. Tonga dia ho eto any amin'ny dadaranay io. Fiza koa ty dadaranay io. Piskidy eto an-tanàna zany e. Mahalala ny lasa sy ny hoavy izy. Mahay ny zava-miafina sy ny tsy hita maso ihany koa. Mitsabo sy manafaka an'ireny resaka fanahy tsy hita maso ireny. Orineny a. Mpilalao-ody gasy ange raha ny fahalalako an'izany e. Eny anaka, tena mahay izy a. Tsy voatery ho ratsy daholo ange rehefa mpilalao-ody. Misy ody gasy manasitrana sy manafaka amin'ireny resaka fangejana ataon'ny fanahy ratsy ireny. Aza resenareo lahatra amin'izany a. Manana ny Andriamanitra hivavahako a. Tsara nge ny mivavaka e. Saingy misy koa ny olona nahazo fanomezam-pahasoavana manokana. Sy ndeha atory efa lava loatra le resaka e. Sady tsy misy ilako an'izany koa ny tena marina. Fiasaina koa ty tany tika. Sady zara raha mamokatra veranga. Raha ny safidiko manokana aloha dia tena tsy nasiana vola intsony amin'ity e. To mandreraka fotsiny koa. Saingy neny sy mifaky izy ity nany koa ve ho laitrakisoko amin'izany. Dry fa tsy hitojo very mamikivikiry e. Fa andeha aiza ary izy zany. Ka fa arako andeha hamonjy an'le sipa hoe refeny zany. Ary maninona mora arahana tsy moramora e. Ie, dia ho hitako hoe iza le tovovavy malasa tala azy. Tena hevitra mety zany e. Ary aleo miafina sao hitany. Efa ora tokony ahatongava ny Vasilina izao. Izy nefa ty
mbola tsy nipotra foana. Sa mety tsy afaka izy androany? Teo any an-tranony anefa so bediny reny be any ko. Izy ko tsy mety mampiasa finday mihitsy. Nefa nge dia tsy misy faneraserana mihitsy rehefa sendra taraiky fahatongavana tahaka an'izao izy. Ny mihezany fotsiny araha nanolotra azy an'ity finday tsy dia ampiasaiko loatra ity. Ataoko inino izy mantsy aho? Io eny fa sasatra mijery io ra. Tena efa dodina mihitsy le ry izany a. Ary mety taraiky angamba le tovovavy andrasany. Iny eny fa misy tovovavy ny manatona azy avy ao afara iny. Ary tsy ratsy kosa aloha raha zao fahita azy zao a. Hitako moa le riny tsy maray lambako. Lava volo be rakialakily. Tena mafatifaty kosa aloha e. Robe lavatra eny amin'ny kitrokely ny anaovany. Fa iza ary ty sy ipity. Tsy mety tazako tsara koa moa ny endrony fa tena lavitra loatra. Manao ny tojo? Fasilina. Ary somary taraiky kely ianao zany a? Azafady letsy a. Efa ela be anga tojo ny andry ateto. Tsy efa ho adiny ray angamba zay e. Fa tsy maninona zany e. Ny fahatongavanao zava-dehibe amiko. Tojo a. Tsy avelan'ny ny be hifanerasera aminao tsony inge aho e. Dia izay no nahataraiky ahy satria mbola niresaka taminy aho. Fa misy inona ary Vasilina? Na zaza nge mbola tsy hitandreny be anao akory e. Misy mitady isompatra amin'ny fifandraisantsika ary tojo a. Mety hanahirana nefa izany sady mety tsy afaky ny anan-dolo sy iseho eto amin'ity toeranyity tsony aho. Maninona? Tena tsy azoko ry Vasilina. Aza vao tsara amiko izay tianao lazaina fa tena tsy azoko a. Mbola zava aminao zany e. Tsy mahafoy anao a saingy mety hifarana hatreo ny fiaonantsika. Hifarana hatreo ahoana e? Fiona ny antony ilazanao an'izany? Tena tsy mahasaraka anao ange ary Vasilina e. Na za koa aza tsy mahasaraka anao ange e. Saingy tsy afa-manoatra tsika rehefa sakana ny olona ny fifaneraserako aminao. Zao ary andoantsika ho any amin'ireny be anao fa iresaka aminy aho. Olona zay koa azy fa vonona ny akavady anao fa tsy anadalanao fotsiny akory. Tsy zany mihitsy ny olana ary fojo a. Inona? Mbola zava aminao ihany zany ho ihaman-tsainao. Zay aloha fa mandehana mody amin'izay. Eny ary. Iny eny fa lasa le sipa. Dia lasa koa tojo namonjy ny lalany tsy moramora. Andraso hoe andraso arahako ny toerana misy an'iny sipa iny. Avy aty ambany aty lalako sady miavina. Ary aleoloha esoriko ty kapako ty fa somary ratsiratsy ny lalana. Zay ohatray fa lasa izy teo. Tena vao niondrika nanalakapa dia tsy hitako izay naleha marina. Itojo nefa iny mamikiviky mamonjy vodiny iny. Fa lasa izary ny lalany teo e. Mba lalina koa izany ka aleo aloha mipetraka dia mandinika tsara fa tena lasa manjavona fahafatra ny masoko ange. Sahala amin'ny hoe nanonofy aho. Fa ahoana ary zany e? Salama tsara verina ny vavao a. Dadandrina marina. Tsara fa misaotra e. Ary ianao manao ahoana? Zao e. Zao efa manomboka me tsara zao.
Mahafinaritra izany dadandriana, dia raina ny tompo. Tena nanampy ahy tokoa mivavaka ary niendra vao ahy. So ihany fa tsy nanaraka ny torohevitry ny olona miresaka odigasy ny sisa fa dia teo angamba ny raisina. Misy marina izany teninao izany, saingy misy laviko ihany koa e. Za zao hitanao zao dia tena mpivavaka. Tsy mbola hitanao nijanona teto tanàna teto angamba raha alahady fa dia any am-piangonana foana. Marina aloha izany e. Saingy tantaraka eo aminao tsara fa iny zanako faralahy iny raha tsy nisy ody gasy iny tsy olombelona mirijarija takan'iny. Asa tadidinao tsara angamba izy iny le nivoto be fa saika aloha ny tongony tadidiko tsara reny ka. Raha tsy diso ny fitadidiako izy le nylalaona nitsaka tery amin'ny vato be fanasinana angamba na tonga an'izay. Tena tadidinao tsara. Nivoto kely oatra mony ny etom-boany dia lasa tsy zaka ny bataina tsony ny tongony avy eo. Tsorika eo aminao tsara fa dadarana ivipisikidiny na sitrana azy tamin'ireny. Eny e, samy manana ny finoany nge ny endra vao ny ahy aloha fivavahana ka dia efa entiko ambavaka hatrany ny any ny olako. Izay no matezitra amin'ireto olona mpiray tanàna amintsika reto. Fa misy inona ry dadandriana? Fa tsy ninao ve ny tsao miely eto an-tanàna e? Hoe ahoana? Lazain'ny olona fa miseho lolo ny le zanako. Lazaina fa mipetraka eny ambony fasana rehefa amin'ny atandro hoe vezivezy ery Andohasa e. Ny sasa moa dia milaza fa mahita azy mitondra jiro sy ny sisa. Toa efa eny kokoa izany zavatra ambaranao izany ko. Ny maty veriny endra vao afaka anao inona tsony aho. Tomany eo ambaravarana eo hono le zanako rehefa amin'ny arivo. Za nefa mivoaka eo tsy mahita ninninna. Mahita lazaina ny olona Zany aloha ihany fa tsy aloha ve mandroso atao trano e. Tofanako resaka eto ambaravarana eto fotsiny ianao. Tena androso mihitsy moko. Mba mila fanampiana avy aminao amatsy fa tsy salamy ny endrasoa dia tsy afaka manotra e. Ianao matsy mba mahay ihany ko. Mahay manotra tokoa saingy tsy dia mitovy amin'ny nendrasoa avy zanana matsy ny tena haiko manotra e. Ny anendrasoa kosa nge efa fahasoavanao azy manokana e. Ataovy amin'izay fahaizanao rehefa tsy maninona e. Mandrosoa atao trano ary e. Miala tsiny ny faneligelena nare. Tsy misy tsindre zany e. Ndao mandrosoa. Finy ny dia mahalasa fisainana ny dody. Misy olana angany zanako sa toa tsy fombanao no manjonitra tahako izao matsy? Tena misy zavatra mahalasa fisainana ary neny Zavatra iny nanaka? Mba tantara ho an'ny eny e. Tena mino ary neny fa lolo mifanerasera amin'ny tojo iny Zany ho Fa inona no mahatonga anao miteny an'izany? Aza dia miteniteny foana ry doda. Zava-dosa nge zany e. Zavatra hita masoko ange zany ary neny lolo no mifanerasera amin'ny tojo fa tsy olombelona. Finina indray izany resaka reo mianakato izany e. Toa mareny ianarako mantsy. Ianao mantsy ry tojo dia tena mafilotsy azo tenenina mihitsy Tsy efa miteny anao foana amin'ity fidinalina ity. Tena leo an'ity be desina lavy ity koa ary neny marina e. Vizavy eo zazakely aminao e. Za ange tsy mibidy anao fa miteny sy mananatra fotsiny amin'ity fidinalina ity e. Mbola ho sendran-kalan'ory sy matoto amin'iny lalana iny mantsy ianao dia ho tsaroanao tsara izao teniko izao. Tsy mandahitra amiko izany e. Dia izay zany no mahatonga lasa miakatra ery amin'ilay vato be fanasinana ery Lanitro fa nga miakatra eny am-panasinana koa le kely ity? Miakatra eny izy ry neny eny izy mifanao fotoana amin'ny Vasile, ilay tovovavy mahafatifaty azy. Ay moa izany lahaty dia manaraka ny lalakombako rehetra. Fa nareo mianankireto ve zany tsy misy hotsongolohana ankoatra ny fiainako e. Aleo anaka ianao moa dia nendrenivohitra rehefa tsy azo tenenina. Be fadifady ange ho aty tanàna ity ka mety abidi-doza. Maro tsy voatanisa ny tranga mifono mistera eto amin'ity toerana ity. Ho anareo minomino foana izany fa tsy mandaitra ty amiko samy manana ny finoany io. Ary izay no nahatonga ny tompony teny hoe
tongava aminao arak'izay inonao. Toeram-panasinana ngery tojo ny toerana hitsakitsahanao iny, tsy azo anaovana kapa sy kiraro eny, ary enona mbom-piona ny kalan'ory sy ny matotoa ary ny vazimba sy ny karazany. Kanefa dia enony fa ka nirivotra isy Vazila fa mbola tsy nahita nininona teny a? Mbola tsy nahita nininona? Narahako mahaso hatramin'ny farany nge fihetsika lasy Vazila, ary mbola narahako ho lalako ombanareo rehefa samy nody. Saingy vao niondrika nanala ny kapako aho dia nanjavona i Vazila Oltilina. Maninona tsara hoe Rododa? Zany e, nanjavona ho a. Aza dia mirediredy letsy Rododa kely a. Tsy aleo ve tsy mifoka rehefa tsy mahazaka e? Aza mafy loha ianao Rotojo a, mba ianao ihany izany tenin'ny zandrinao izany. Dia atory efa tsy handany andro iain'ny anganonareo mianan-keto ka. Salama ary ve Vazila sa inona nazo azy? Herinandro izay tsy nahitako azy tsony. Tena malahelo azy maviaka. Ahoana re ny fomba mety ahitako azy e? Dia ho tadiaviko any am-pasambahiny ranga izy a. Tsy maintsy hitako ny trano fonenanao ry Vazila. Ary na masika tahaka ninona aza ny remibe anao dia tsy maintsy miresaka aminy aho. Tojo a, efa vita ny sakafo e, miandry anao sisa dia afaka mihinana sika. Mahazo toanareo ry neny a. Mbola misy olana kely aho dia ohatran'ny midiny vavoniko fa misakafoanareo e. Andray, fa tsy salama nga ianao sa misy inona ka? Nisy zavatra nolazaiko nanoana amin'ny fonao? Tsy misy ka. Aza matahotra neny fa salama tsara ihany koa. Salama ry hafa malainy komana fotsiny. Tojo a, fantatra nge ianao fa manafinjavatra amiko e. Reninao any ary Tojo e. Aza mba mianatra mandainga amiko mihitsy fa fantatra avy hatrany. Malahelo mafy an'le namako ary neny a. Tsy haiko izay nanjoa azy fa herinandro izay tsy nionana intsony. Ary somba tsy salama kosa ary izy. Maninona raha tsy dia nany amin'izay misy azy ka? Ka izay mihitsy ny dia ataoko e. Efa izay mihitsy ny ato an-tsaiko. Dia hitsidika azy ary tsy maintsy mahita ny tranony any ninona zava-miseho. Oletiry Tojo a. Ahoana? Fa elaty ve tena efa mitady loza mihitsy e? Farano hatreo amin'ny fifaneraserana amin'ny sipa fahafiny. Fa sipa fahafa ahoana e? Raha irediredy aloha lahy dia aza miresaka amiko a. Sady tsy manam-potoana maliana ny rediredy lahy koa tena marina. Aza atao mampifamaly izany e. Rehefa makany amin'ilay namanao fotsiny ianao a, dia ataovy eo posty zavatra ty. Finitiry neny a? Tapakazo sa... Aza be fanontaniana fa izay fotsiny. Miaro anao iny zavatra iny. Tsy tian'ny lolo sy ny fanaratsy ny fofon'iny zavatra iny. Atao ambava azy iny ny tena mety. Iny ny zavatra ao ka. Tsy azo titazona an'ireny a. Mba arao ihany lesy izay lazain'ny olona ary Tojo a. Sady relinange io e. Izay mahasoa alay ihany no tediavina. Fa impira veriko aminareo raha fa tsy mino an'izany aho a. Sa ny atezitra mihitsy ve izany no tadiavinareo e? Aleo izy rineny ianao izay tiany atao any a. Dia angina izany koa. Mahafilo ilay zanak'areo rineny ka. Ianao ve dia tsy mba aleo miteny azy iny e? Olon-dehibe izy ka aleo anao an'izay hitany fa mety. Izany ny ianao fa namelona fiara. Mba arao kely nge Rododa. Hoeto ny moto anao dia arao moramora ve oriana. Miantoka ny solika laniko neny a. Miantoka ny solika laniko neny a. Tsy ny adalan'ny Tojo mihitsy mantsy ny dia andaniko solika amin'ity vidina solika efa lafo ty. Mandehana rehefa vidianako ianao e. Fa aza atao hitany hoe manaraka azy ianao a.
fanaterako amin'ny Vasily iny ohatra ny misy fasana anankiroa milahatra izay le izy eto ana no miverina ho izy rehefa tonga eo amin'ny fasana iny. To fasana be dehibe mitambatambatra reto hitamin'ny masoko reto anefa mety hoe any alohalohany angamba. To eto le izy ka. Fasana vita karo anankiroa milahatra dia misy lalakely misotra mankany ohatran'ny hoe mamakivaky an'reto fasana reto le lalakely. Tia mihitsy angambaka. Eto izy ny lalana makany amin'ilay fa mivery eny eto satria tsy mbola tiako ho hitan'ny bebe anay ianao. Aleo atranoko ety moto ty ry aloha ry mantsy izao ny fiarany dia lazay izany ny lalany teo to fasana daholo ny reto tazany masoko reto sa nitsofoka ny anyelanyelam-pasana any izany le ry raha ny fahazoko azy fa efa tena mitapy ve mimpandy iny efa lavidavitra ihany izay lalana vitako zaika. Raha mifiresaka Vasily tamiko anefa dia tsy lavitra eo amin'ny lalan'ny fiaran'ny janonako iny no misy ny trano fonenany. Mety any amin'ny faran'ity lalakely ity angamba. Ary mifarany eto ange ty lalanyity izany fasana anankiray ngeza be ny manoloana. Diso ary ve ny fitadidiako sa hony efa nge dia eo amin'iny fasana roa milahatra somary mitokatokana iny foana no isarahana Tojo Tojo tody ty miantso ty. Finona ny ataony lahaty anelakelam-pasana ty nareo very Tojo dia tsy mba matahotra n'izao fasana marobe mitandahatra izao Ialahy ve ny tokony an-tany azy sa zany tokony an-tany Allah? Manao inona ty lahy? Mazava ho azy fa neny naniraka anaraka lahy fe laha ty ve tena efa verisaina sa maninona inona ny ataony lahaty anelanelam-pasana ty? Mbola tsy mivalelangy aho fanontaniako Tady ale olo tiako le siardoda fa nga aty le olo ty la mipetraka ie raha ny fitady tiako dia aty ny misy azy iny lalakely miditra makaty ny foana ny lalany mody rehefa manatitra azy dia aiza mireto fasana manoloana antsika reto no nidirany izany ka fialahy ty ve manany ihany sa mandrangitra mihitsy misy trano hitalanga eo fasana ngely lazaiko amin'ny lafatsy ny temy mihitsy aho hoe trano mety isy fitadidiana zany ary eto aho vao mandinika fa fahasanrazandringaandrina nge ty manoloana antsika ty hafa kely tahaka izao mantsy ny azy fasandringaandrina hoana le tiry Tojo vakio isoratra io raso hoe terako tompoko la randry namanana Gilbert sy rasoa ary lala Juliette Marie itompoko la Gilbert io randrina manana io raha niteraka angiandrina vady ny tompoko la Gilbert kosa io rasoa ary lala Juliette io ny re niteraka angiandrina dia ho sanatry ve ka tsy mino azany tsy mino tsy haiko aloha raha ino io lana tsimy fa zay mariny ary ndaody dia izavy zany no milevina ao amin'io fasana io izy mivady lehibe ireo no milevinao dia miaraka amin'ilay zavikeliny mihevasoa vo 5 volana izay ho ihany nafady azy hitako moa mbola vaovao be ny voninkazo etiko
lasa raha mbola hitazataza ny lafa soky andainy lolo eto a. Sady ilay fasana malaza masika lolo mihitsy nge io manoloana an'lahy io e. Tsy tia hita ny bebe Juliette hipetraka eo ambony fasana eo a. Sura lahy. Andraso le tsy rododa. Inona ary ty miazakazaka ty andraso le tsy e. Ka ela ohatra mbola tamana beko. Le tiako andraso le tsy rododa. Odio. Aiza olona e? Ato ihany very Dadandrina. Manao narysia. Tsara fa misaotra Dadandrina. Fahasalamanao izay no manao ahoana? Efa mety tsara rysia, inona azoko ataony se? Mba misy zavatra tiako resahana aminao e. Raha ohatra tsy manelingelina anao anefa. Sa misy zavatra mbola manahirana anao mantsiko. Tsisy manahirana fa mandrosoa midira ty an-trano. Eny ary androso tokoa moa zany. Mandrosoa fa aza mihafafa e. Mahazo seza dia mipetrapetranaka. Misaotra indrindra rery Dadandrina. Tsy izy isaorana zany e. Senga misotro kafe sa dite mety am'se. Misy mangahazo sontsikoa ngy ato e. Andraso fa horosoka an'izay masaka ato se. Aza dia misahirana rery Dadandrina fa za nge va intsy napoiziny e. Sady tsy toetra ela io. Mba misy zavatra tiako resahana aminao fotsiny. Tsy fomba nay tsy mandroso sakafo amin'ny vahiny zany tre tia. Tsy ela nge zany sady tsy misahirana fa efa voninato e. Andraso vetivety miresaka amin'ny lanitsika mianaka rehefa avy eo. Eny ariko. Io se mazotoa fa reny mba vokatra ty aminay dia reny mba azonay aroso e. Ka na ny ao aminay koa aza nge dia toy no masaka voninao e. Isaka makeny an-tsahany eny dia mangady antony foana koa. Eny anaka. Fotoana fahavokaran'ny saontsy sy ny vomanga mihitsy nge zao e. Mangazo moa efa tsy lazaina intsony. Reny zao ny anay reny atao mangazo manitany se atao eny amin'ny masoandro reniko. Tsy mahagaga zany fa reny nge fivelomana ty ambany vohatra e. Any andreny vohatra eny hifampidediavana mihitsy ko. Ny aty indray aloha dia tena hoe dakaniny ambo fotsiny araka amin'ny fitenenany e. Fa eny e, avelantsika mianaka eo indresaka iny fa alefaso amin'izay indresaka se miandry an'izay olazainy se koa. Miala tsiny aloha ry Dadandrina raha toa mamofota mandry a. Mahakasika an'izany zanako efa nody mandry zany mantsy ny tiako resahana eto e. Raha sitraka ao moa zany. Fa ataon'izay inona ny zanako efa nody mandry? Manana olana kely ary Dadandrina. Tsy zany mantsy fa ahoana re zany e. Nisy tovovavy izay fa nierasera tamiko e. Tsy hitako intsony any fizan-kehitriny ka mahalasa fisaina nany mahakasika azy. Dia inona ry tovolahy ifandraisan'izany resaka izany amin'ny zanako efa maty? Aza vao tsara mihitsy aloha izay tia niseho ambaraka. Toa manahira-tsaina izy zany a. Ianao iaraha fa hazavaiko tsara aminao e. Miainao an'se? Ray volana teo eo angamba izay no nahatongavako teo tantanàna. Tamin'ny fotoana nahatongavako teo dia nisy tovovavy izay sendra hitako tamin'iny lalana makaty amintsika iny. Iny lalana mandalo eny am-pasambahiny iny e. Noentiko tamin'ny fiara izy satria tovovavy nefa mandeha irery amin'ny andro alina sady amin'ny lalana mangina. Dia nanomboka teo ny fandraisanay. Niona matetika izay ary nanomboka nanam-pitiavana azy a. Vao nahita azy moa zany dia tena babo ny tena marina e. Dia niona sy ny resaka foana nareo taty aoriana? Niona sy ny resaka matetika izay. Ary dia milaza izy io fa zanaka ao. Tsy hitako intsony anefa izy ankehitriny ka izay ny antony iresahako aminao satria
Malahelo azy tanteraka. Tena te hahita azy mafy a. Tsy haiko izay mahazo aho fa manofy azy foana amin'ny alina. Tovavy sala amin'ny ahoana izany ry Sety? Izay moa le zanak' Ravoso avy any an-drenivohitra? Eny tompoko. Iza moa le anarana fiantso an'izay? Azafady fa tsy tadidiko. Tojo tompoko, izay ny fiantso roa mianadany zanako naterako ry Tojo aho. Erika zanako voalohany. Tsy eto toerana izy fa miasa somonina any ampitan-dranomasina any. I Mevasoa kosa ny zanako vavy izay zandriny Erika. Izy le netraka hatramin'ny fahafatesana vao 5 volana mahery kely izay. Misy zanaky ny anabaviko izay ihany taizako ka asa raha izy io izany tovavy resahany izay izany. Mahagaga nefa dia teto foana izy nandritra an'izay fotoana natokavany izay teto zaiko. Vao lasa nanondraka any Antsahandry izao izy teo. Mendrika ve? Eny anaka. Tsy izy ka. Tsy izy le tovavy mifanerasera tamiko. Fazilina no anarany fa tsy mendrika. Fazilina? Dadandrina, fa maninona ianao e? Lozy ity marina. Areno ary sy azafady. Andrasy fa areno. Ho bataiko ianao. Bataiko tsy ampandrina etsy ianao. Ay, misy lanjany ianao izany a. Lozy inona kory ity. Ao e, ao. Zay. Rasoa ny rasoa dokotera. Angany sy efa tsy normal izany vatako izany. Malemy aho. Aza mihetsiketsika eo mihitsy ara aloha ianao e. Sady hijery olona vetivety hijery ianao eto mandrapiveriko. Vonjeo re olona e. Vonjeo e. Vonjeo fa marary dadandrina e. Vonjeo e. Ka efa manao anso ny fahasalamanao ry dadandrina? Efa tsy misy atahorana ka. Taitra tampoka fotsiny ary raha ny filazan'ny dokotera. Efa manomboka miverina ara-dalàna tsara ny vatako amin'izao. Tena miala tsiny rery dadandrina raha ny zavatra nolazaiko no nanaitra anao a. Tsisy tsinitsy izany ka. Tena tsara ngamba ry Tojo raha misitaka kely tsy miresatresaka amin'ny dadandrina mihitsy aloha aloha satria mety hampiombony aretiny indray ny fahitany alay. Za aloha ry Tojo dia mila miresaka aminao tsara rehefa tonga any an-trano any a. Tena manao tao foana mihitsy ianao. Raha sanatria maninona ny olo io dia asa fotsiny angamba izay azo anao. Azo menareo tsiny ry izy ry nendra vao a. Tsisy tsinona izany fa nitadiny marina izy ary tsy nampoziny anay trano zavatra nolazainy. Tena tsy fisainana tsotro izao ny aza ry dadandrina. Olona efa tsy salama tahaka anao izao no mbola moazana ny lasa sy ny sisa indray. Raha zaza kely aloha ianao ry Tojo a. Tena nanaparako ny atezerako mihitsy. Tsisy tsinona aho izany mantsy anao e. Aleo ara hisitaka kely mihitsy e. Dia mbola mamerina ny fifonana rery dadandrina. Tiako loatra izy ka. Nanao an'izay fomba rehetra lalako no marina mahakasika azy a. Izay ny antony nanatonako anao fa tsy nisaina an'izay hampiombony aretinao mihitsy aho akory. Inona mbola merenanao an'izany resaka izany eto e? Lasa ianao mandeha mivoaka ny varavarana iso ampidodozy eto indray. Tsy aminao tokoa ny toerana ka tsy tsapanao mihitsy no mahazo arina iny a. Mandehana mihitsy lahy mandeha mivoaka any loka. Fa maninona izy no rasinareo mianaka e? Aleo andery dadandrina fa mahazo fahasalamana ianao a. Marina ny tenin'izy mianaka fa tsy misy adosony izany e. Misaotra ry se. Rehefa matanjatanjaka dia miverina miresaka amin'se. Sao mba tsy mety izany ry dadandrina. Tokony tsy hisaina n'izany resaka izany intsony ianao fa izay hasalamanao atao. Marina mihitsy izany ry dadandrina. Misy zatra tiako hofantarina sy tiako hazava tsara amiko ry izy mianaka. Aza matahotra nareo fa tsy hampaninona intsony akory ny firesahako an'izany. Eny ary koa.
amin'ny Vasila. Mahatazana tsara ny tanana ray manontolo ny fipetrahany eto ambonin'ity vato be ity. Mahatazana tsara ny eny an-tsaha sy ny eny an-tanimbary ihany koa. Tsy tsaroako intsony ny rodin'ny masoandro rehefa tafiaraka amin'ny eto aho. Vasila, fa aiza ary ianao e? Inty ary Tojo a. Vasila, Tojo a, mitady avy ianao nefa matahotra indray e. Aza matahotra fa tsy haninona anao a. Fa mipotra avy aiza ianao teo e? Fanontaniana tsy tokony hipetraka intsony izany ry Tojo a. Efa manomboka fantatrao ny marina mahakasika. Tsapako tanteraka ny fitiavanao a. Saingy tsy afaka ny ara-dalana aminao a. Fa matototokoa ve ianao e? Tsy olombelona. Fanontaniana tsotra no petrako aminao. Tena tia tokoa ve ianao? Dia hatraiza ny fetra ny fitiavanao a? Na tiako azy ianao dia tsy afaka ny ara-dalana aminao ary Vasila. Ianao aza nge no teny an'izany vao teo e? Eny e. Saingy mahita fomba hahafahantsika miaraka. Amin'ny fomba ahoana e? Anambady lolo. Avelo nge ianao ry Vasila. Efa maty ianao ka tsy afaka ny fankatia aminao velively a. Tamin'ny fotoana nampalemin'ny rainao raha nandreny anaranao izy dia nibadazina keo am-pandriana tao amin'ny efitrano fandriana. Teo no nahitako ny sarinao izay mipetraka teo amin'ny ndompandrinany. Na tsy voazavany tamiko aza dia fantatro fa ianao no meva soa zanany vavy izay nodomandry ny mbola nalaza izay. Dia lasa matahotra avy ianao? Tsy te hifanerasera amiko intsony. Tojo a, nanome toky ange ianao fa ity hatrany ankoatry. Fotoana izao ry Tojo a. Ndeha hanarakara tena tia tokoa ianao. Amin'ny fomba ahoana ny anarahako anao e? Tena tianao tokoa ary Vasila. Ary tsy mety manaiky ny saiko fa olona efa maty ianao mifandray amiko. Saingy voatery tsy maintsy hanamboatra ny foko sy ny saiko aho satria tsy afaka niaraka velivelytsika. Efa nisarahan'ny fahafatesana ny toerana misy asa ianao. Dia hijanona ho nofinofy ihany izany re mifiarahana mamatra amin'izay nahafantarako anao reny. Tadidio ry Tojo fa fotoana farany isehoko aminao ny androandroany. Tsy ahita intsony mandrakizay ianao orin'izao ka sao mba hanenenanao ry Tojo a. Mbola tsy tara ianao raha hisafidy ny eto anilako. Tojo a, tena tia tokoa ve ianao? Tena tianao ary Vasila. Nandritra izay andro vitsivitsy tsy nahitako anao izay dia ila ho lasa tala mihitsy a. Saingy ahoana indray e? Tojo a, tena tianao koa. Na tsy ary fahasambarana nandritra izay fotoana mifaneraseratsika izay saingy anao velomanao raha ho lafinao ny fankatahako. Tojo, aza mitanaotrika ianao fa jereo ahy e. Mpanjiny tsara ny endriko. Tomangano hoany ny ranomasonao. Alahelo anao ary Tojo a. Raha tia ianao dia ekeo ny fangatahako. Amin'ny fomba ahoana ho ahy aminao? Amin'ny fomba ahoana ny iarahako aminao ry Vasila? Amin'ny fomba ahoana ny iarahantsika? Tsy mitovy tsontsika ry Vasila. Aza matahotra fa rehefa tonga ilay andro iray voatokana ialako ety an-tany dia hiara-tsambatra aminao any ankoatra mandrakizay a. Tsy ry Tojo a. Fa nahoana?
androany ny andro voatondrerahantsika ho mandrakizay. Mitsangana ianao. Hitsangana ho aiza? Mitsangana ianao dia jereo ny aorianao. Ohatray marina. Toy efa eto amoron'ity vato be hitsanganako ity a. Antsana be any eny ambany any. Fanina miodikodina ny tany. Ordoda, fa mbola tsy tonga foana ve tojo e? Tena mbola tsy tonga izy roneny a. Nazako aza ne mba gaga sy miasa saina aminy. Tsy mahatelona n'ity sakafo tiaka. Efa mifolo ralina nge zao e, inona ny antony tsy nodiny? Asa, mety tezitra amin'ilay mibidesina angamba. Kanefa nge ny fiarany eo avelany io e. Dia mety ho lasay sary izy. Raha mpisotro toaka izy a, dia nataoko hoe lasa niarany sotro toaka amin'ny namany ihany. Izy nefa ny tsy misotro. Sady ety aza atao tsy misy olona mifandray amin'ny akory. Andeha hitady azy ary neny ka. So sanatria misy mahazo azy ihany. Efa amin'ny firy zao mbola tsy hita ihany kosa ve? Ary so dia mba lasa any amin'ilay namany mahafatifaty azy andray ary izy. Ka olona tsy fantatro akory nge zany ary neny e. Sady tena hafahafa mihitsy zao tsy fodiny tody zao ka. Andramotsoina hoe ry Doda. Efa niantso azy foana fa tsy nandray telefonina izy e. Misoa ny libra fotsiny. Andraso ange, andraso andramantsika indray. Efimpiry aza iny niantso azy fa ohatr'izany foana. Tena manamafy ary neny a. Zao e. Mandeha vorio ny namanao rehetra. Atsoy daholo reny namanao miara manao baolina aminao reny. Rehefa tafavory daholo ny namanao a, dia zarazara ao amin'ny lalana samihafa. Vetivety ary ahy. Tsy ela dia tafaverina eo fa aza metsiketsika ato neny a. Dia alamino ny saina e. Anganary ianao e. Tsy atory raha tsy tafaverina eto ianao. Neny a. Tojo. Tosevitra be ianao fa misy inona? Misy inona? To mivandravandra fotsiny. Misy inona ho ah? Tena loza ry neny a. Lozinina e. Lanitra maty ve ny zanako e. Doda, maty ve ho atojo e. Maty tojo. Amin'ny tony aloha ianao fa tsy maty izy. Fa naninona? Naninona ho any zanako ry Doda? Mioraha mangatsika aloha osotroko fa niazakazaka be ary neny a. Efa avy any amin'ny hopitaly aho io. Lozina rety ry lanitro. Maty ve ny zanako fa manafinamiko ianao e. Maty tojo. Saika maty niazakazaka marina mafy. Any amin'ny hopitaly tojo ry neny a. Ary toy ny sainao fa tsy maty izy akory. Maratra miafany amin'ny hopitaly izy ary mbola tsy mahatsiaro tena aloha hatreto fa efa mitsabo ny dokotera. Andray ry tojo. Fa naninona izy ry Doda? Naninona ny zanako e? Hatreto aloha dia mbola tsy fantatra mazava izay tena nahazo azy. Fa rehefa nikaroka azy eran'ny tanàna izay dia tonga saina hijery azy ery am-panasinana satria eny foana mantsy ny toerana falehany matetika. Nitady azy manodidina sy tay anaty kirihitra ry zalahy dia
teo voatsikaritra fa misy olona nydaraboka matory ery amin'ny farany ambany ery amin'ny antsany ery. Nykoropaka ny rehetra nijery azy. Inona fa hitojo itorana tsy mahatsiaro teny io? Ka tsy efa maty ve izany ry Dota? Mbola tsy maty izy roneny a. Ny famonjena nentina tany amin'ny hopitaly satria hita fa mbola nisy aina izy. Hatramin'ny fotoana ny ialako tao amin'ny hopitaly aloha dia mbola tsy nahatsiaro teny izy. Dia mbola misy entanena ve ny aminy sa tsy avitra tsony? Mbola mitsabo ireny dokotera roneny a. Efa manao izay ho afa ny dokotera fa an'Andriamanitra ny aina re. Andray rery zanako, tena ho faty ny zanako ry Dota. Ho faty ve tojo? Neny a, aza manao takio aloha e. Mbola mitsabo tsika izao. Tsy tokony handatsatra ny maso tahaka izao mihitsy ianao e. Ka andao aro any amin'ny hopitaly? Tsy aleo ve raha maraina roneny a. Efa 12 alina nge izao e. Mandehana aloha ianao matory dia maraintsika miaraka makany. Misy bandy akamara efa nanolo tena hiandry azy zao nge. Tsy ry Dota, inona tsony ny toromaso atrehako amin'izao e. Mila mahita ny zanako faran'izay aingana. Andao ary izay ny sitraka e. Voninkazo daholo tsy ajeren'ny masoko rehetra. Ary misy tovovavy ry mijoro ery amin'ny sampanandalana ery izany a. Miantso angamba izy izany. Aleo aloha nantona azy a. Tojo. Ohatray. Ary tsy vaovao amiko ange izany feonao izany. Andraso fa tsy hitanao tsara ny endriko. Tahako nyity voloko lava be ity mantsy. Hoay, Vasile. Fa manao inona ty amin'ity toerany tiako ianao ry Vasile? Dia ahoana fomba nahatongavako taty? Toa tsy misy ninona tsaroko mantsoko. Izany no nitondranao aty ry Tojo a. Aty ny fiainansy tany raha tianao ho fantatra. Ahoana? Mba mahafinaritra anao ihany ve ny aty? Fiainatsy hita? Aty ankoatra ve? Aty ankoatra ianao raha afako. Aty amin'ny mandrakizay. Efa izao ange mifanirianao efa hatramin'ny ely. Hoeniky ny haravony eto anilako. Efa maty azy zany? Tsika, mbola tsy maty ianao. Noentiko hiara iriry amiko fotsiny fa nahanao mba hanananao fanapahan-kevitra tena matotra. Mbola afaka misafidy ianao ry Tojo a. Raha tianao dia afaka no eto anilako mandrakizay ianao. Dia ahoana ny fianakaviako ka? Ahoana eny? Hidota zandroko. Mazava ho azy fa tsy afaka nitoetra eo anilan'izy ireo tsony ianao rehefa misafidy no eto anilako. Nazako azy ange mba malahelo ny dady. Malahelo ny neny sy ny zoko koa saingy efa njara tsy azo hitoviana ny ary Tojo a. Ianao kosa mbola manan-tsafidy. Misalasala tanteraka ary Vasile. Tiako tena tiako ianao kanefa anao ahoana eny raha tsy ho tsony a? Raha tena tia anefa ianao dia ho adinonao tanteraka izy. Kanefa tsy maneranao misafidinao ary Tojo a. Mbola manana fotoana andraisana fanapahan-kevitra ianao. Ary tokana ihany ny fanapahan-kevitra tsy maintsy ho raisinao. Eny e, raha sitraka ao dia avy alao aloha andinika tsara e. Ka tianao izany ho entiko hitsangatsangana. Mahafinaritra angeny aty aminay ry Tojo e. Jereo amin'izao voninkazo isan-karazany izao fotsiny. Sa tsy tianao izao? Tena tiako ry Vasile. Tena hoe kanto e. Izany o. Etsiaro raisiko ny tananao e. Hoentiko mitety an'ity toerana mahafinaritra be ity ianao. Izany ve raha avako? Miainaka malala. Jereo angery rano mikoriana mahafinaritra ry e.
dia jereo fa fankaty tahaka antsika daholo no tena mianoka miasambarana eo amin'ny toerana io. Ay, vareka mahafinaritra be tahaka an'izao ny aty amin'ny fiaina tsy hita aty e. Retsy olona retsy angamba zao mpianaka e. Ie, andraso fa ilazako tsy ambaratelo ianao. Hitanao rehefa marary mafy ny olona ray na ao anatin'ny tsy fahatsiarovany tena dia miriaria aty amin'ity toerany ity ny fanahany. Afaka miaona sy mifanerasera amin'ireo havany efa maty izy amin'izay fotoana izay. Hitanao ry isam-panandalana ny jorokiriny. Ie, hitako tsara io ka. Io ny lalana tsy azo hitifina aminy rototo eo. Rehefa voatendry izotra amin'ny osampanana io ianao dia tsy afa manoatra. Any ny lalan'ny fahafatesana aminy. Dia ahoana nefa mbola afaka misafidika, mbola afaka mandray fanapahan-kevitra hoe anaraka anao na tsia? Satria mbola tsy anjarany ianao. Misy anjara sy lahatra ange ny fahafatesana ary totsy hoe. Izany koa ve dia tsy ho fantatra hoe. Dia iza no mandahatra azy ka? Izy Andriamanitra tompon'ny aina ka. Mbola tsy anjaranao no fato rotojo a. Saingy afaka makanao raha tianao no etaony ilako mandrakizay. Tiako ianao ry Vasila saingy rehefa tena nandinika dia aleoko ihany miverina any amin'ny tontolo ny velona. Mbola tsy mahafoy any any sotoda izany ka. Eny ary miandranao ary tojo a. Na ho elana ho aingana dia tsy maintsy mbola iaona indraytsika. Velomy tojo malalako. Velomaki Vasila malalako. Mba efa manahoana izy io roneny a? Ahoana ny dokotera taminy? Mbola misy fanantenana ihany ve? Tsy haiko ry anako. Mivavaka ho azo nazontsika mianaka atao. Raha ny filazan'ny dokotera dia io lohan'ny vaky io ny tena atahorana aminy. Ka ny anjera feny ambony vato inge izy raha ny tombatombana natao e. Efa manao fanadihadiana mantsy ambotandro filaminana. Avy eny ambonin'io vato be fanasinana io zany izy no nilatsaka tany ambany. Tena izay mihitsy roneny a. Fiarovan'Andriamanitra ny tsy nahafaty azy. Tsy tonga dia nitotona mantsy izy fa mbola ny sapakazo nitaty azy dia izay zany izy vao nitotona tamin'ny tany. Nisy rovitra kanjo hita mantsy tamin'ireo sapakazo nitaty azy. Ordoda? Efa miray 30 metatra nge ny avy ny vato be iny raha alaina avy ambany ity. Dia mbola ho velona amin'izany fe ny zanako. Mahereza mivavaka rery nefa mahay zavatra tsy takatry ny saintsika olombelona izy Andriamanitra. Eny a Doda, mba omeo rano le tsy fa mangetaheta. Ry lanitro, nahatsiaro tena ny zanako. Nahatsiaro tena izy ry Doda. Velona ny zanako. Velona ny zanako e. Tojo, ao tsara vela. Isotro rano? Omeo rano le tsy fa tena maina ny tentako a. Misaotra anao Andriamanitra. Misaotra Tompo. Misaotra ny valy ihany ny vavako. Aza mbola mihetsika mahery aloha lahy fa mbola misy maratra ato amin'ny lohan'ny lahato e. Andraso ka rano osotsolona vetivety a. Inona mba tsaroy ny vavanao e? Amony gisina eny sa vorotsolozany tianao? Ao alorony eny fa izy aza mbola misy séroma. Mbola tsy afaka misakafo raha tsy mipitsabo no miteny. Herinandro tsy nisakafo nge io zanako ry Doda e. Nony io. Misy séroma izy fa aza presahanao aloha e. Mbola reraka izy fa aleo akaina tsara. Andray zany hafaliako e. Tena feno tanteraka ny foko ry Tojo. Velona ihany marina ilay sombon'ny aiko. Dia raina ny tompo e.
Voatery Dota, mba afaka manadio ny fiarako ve la fa nangaram-pitso a? Raha mametraka volona dia ataoko manjelatra tsara io e. Sasako madio tsara hatramin'ny kodiarana azako. Le tiako le tsy vola avoana. Tsy mba misy fitiavan-joko mihitsy ve fa dia vola ihany no mibahana ao an-tsain'lahy ao e. Ka vola le tsy niozatry ny fiainana. Raha tsy misy vola nga mandeha zao fiainana izao e. Sa ahoana ry neny? Zay vazovazony doda very tojo a. Aleo fa sasany madio avy eo e. Ataoko mahita io raha tsy manasa an'io. Zay mihitsy. Ka po iorony eny fa tia vola loatra. Ne vile tsy dia vita hikapoka tsony a. Lambany azy ila tsy ho zakaniko. Jeringe ty izy fa mirefarefo mamafalalany. Nataovy ara ho hitanao kely. Antitra zao raha matoa zao fa mbola matanjaka. Meo teny angady hitazomako azy. Mandehana ary miady vomangy. Io ny sobika dia fenofo zany zao ny ankotrana tsy ampy aminay stojo. Sa ahoana litiry tojo? Aza mety azany ianao ry neny a. Tsy tio ny aina fa ianao ngefa miereraka e. Tsy mitovy amin'ny teo aloha tsony. Mba misainga lesy fanely tiako zany. Fa hono ary izy mianaka. Ahoana? Mba manao ahoana marina zay ny fahasalaman'ny dadandriny e. Efa miatsara re izy. Efa miverina mandehandeha tahaka ny taloha indray azy izy ihany ko. Vao tamin'ny maraina zao izy no hitako. Sady milaza ny hitsidika lahatinga izy e. Tsy nitsahatra ny nanontany fahasalaman'ilay izy nandritra ny fotoana nidirana hopitaly reny. Mety ampisolana ny fahasalamany vera mandeha mitsidika azy mialohan'ny hodiko any Andrenivohitra. Inona moa ny olana amin'izany anaka? Raha azo atao fotsiny dia aza miresaka be mahakasika an'ilay zanany efa maty. Sao dia ampitombony tsy fahasalamany iray mantsy. Aza matahotra ny eny e. Haiko tsara no miresaka aminy ka. Mba te-hanao veloma azy fotsiny a. Eny ary anaka. Ato very dadandrina. Ody ny ato. Tojo, mandrosory se midira ty atrana e. Aza mihafahafa. Aleo eto ivelany eto ihany rery dadandrina. Tsy hijanona maharitra kory aho fa mba tia hitsidika sy hanao velomanao fotsiny e. Ay, ndry fanga ody sady ry tovolahy. Voviana veny tonga dia ody sady re. Tsy tamana? Tsy hoe tsy tamana fa mbola be ny andraikitra miandry any Andrenivohitra e. Ay, ie. Ka efa mba nanao ahoana aloha ny fahasalamana e. Efa tsisy atahorana tsony. Tena efa mihe tsara loatra eto e. Fianao any manao ahoana e. Ny zao ifita sy mitsangana tsara sy mavitribitrika zao ka. Za koa tsy mitsahatra manatanjatena e. Anisan'ny zavatra ray natoron'ny dokotera matsy zay. Hitako mazoto mitsangatsangana mihitsy ianao ko. Rehefa marina sy hariva dia mivezivezy manodidina ty tanàna ty ny ataoko. Sady mba maka rivodrivotra e. Raha matovato kokoa moa tsy eto fa lasa ny alasasatra any amin'ilay zanako lahy ny velony ihany dia mahatsiaro mangina rery aho e. Ankizy tsy afaka nipetrapetraka fa manao raharaha eny an-tsaha dia za rery ny ato. Fa na izany aza tokony hisy olona ho namanao foana ato a. Na dia hanala fahanginana fotsiny ihany aza. Efa zatra ary sy a. Tsisy olana amiko izany fa avadika ho any resaka e. Hoe ahoana zay ry dadandrina? Nanofy amin'ny mivasoa zanako ary sy alina. Le zanako efa maty e. I mivasoa moa ny fahalalan'ny olona azy fa Vazila kosa ny tena anarany. Mivasoa Vazila ny anarany feno e. Izy moa fotsy ny endrika vazaha sy lavalava orona zay ka zay nanaovana azy mivady ny anarany hoe Vazila. Andraso vetivety ngefa misy sariny ato asehoko an'se. Dia eo alaiko mihitsy ny alboma misy ny sariny amenakavy. Vetivety fotsiny ary se a. Efa tsy dia hita ny endrika eo tsony ary Vazila. Tiako loatra mantsy anao saingy ay tsy natao hiara-dalana amiko.
Tirsia, roa volana talohany nafatesana nakany an'ity sary ty. Lava volo be gagany izay zanako izay a. Tahako izao mihitsy le nahitako azy farany. Na ny fitafiana teny akodiny aza dia reto anaovany amin'ny sary reto mihitsy. Reto izao ny sariny tamin'ny mbola kely a. Dia teny sariny mianaka tany velany. Tamin'ny Paris io sary io. Nanao fianarana tany mantsy izy. Fa hono ary Dadandrina? Hono ary se? Inona marina moa izany tena antony nahafaty azy? Indrisy felona ary se a. Misy ratsy fanangy eto amin'ity tanànantsika ity. Rehefa navita amin'ny fianarana tany velany Vasila dia no taty an-tanàna izy mba niala sasatra kely. Nanao fety be izay nandraisana azy ka namono omby sady nanasa ampiray tanàna akanjo tsy nahafaly ny sasany izany. Nisy namorika ilay zanako ary ray volana ihany izy nararina andamaka teo am-pandriana dia maty. Nanao izay afaka tamin'ny fitsapony izay fa tsy naomby. Ndray marina. Tetra tamin'ny fahafatesana io zanako io no natapaka lalan-draha tahaka an'izao. Nefa nanomboka nisy fanantenana mantsy ny fahasalamany satria nanatona an'ireny mpitsabo gasy ireny izay rehefa tsy naomby fanafodiny dokotera. Saingy indrisy ry sia maty an'ilay zanako. Mahireza Dadandrina. Tsy misy hijanona mandrakizay eto ambonin'ity tany fandalovany ity fa tsy maintsy mbola hifankahitany amin'ny mandrakizay ihany tsika rehetra rehefa tonga ilay fotoana voatendry ialana ety. Mara izany ry sia. Nanofy azy falifaly be alina ary laza tamiko izy efa sambatra any. Toa nitondra hero any fahalalako fa efa sambatra izy any amin'izay toerana misy azy any. Mino fa ho fonatra eo koa ny resaky ny olona milaza fa mahita azy etsero satria efa tafapetraka tsara any amin'izay toerana tokony isy azy ny fanahany. Marina izany Dadandrina. Efa sambatra izy. Tsy misy tokony hampalahelo anao intsony fa efa tena sambatra tanteraka izy any. Fa se koa nga nanofy azy? Tsy nanofy azy fa niona mivantana tamin'ny mihitsy tany akotra. Niona mivantana tany akotra? Raha mazoto ianao dia ndeha hiaraka amiko hanatitra voninkazo eny amin'ny fasany rahampitso. Tsy manina mihitsy ka. Tena mazoto ary sia. Roviana moa se ny mody. Miainga rahampitso ataondro eo a. Vao maraina fito dia alaiko amin'ny fiara eto ianao. Ena ry sia. Io mana vao maraina zany e.